Miarahaba antsika rehetra manaraka, dia miarahaba ihany koa an'i Mbalie tsy maty fo aman'aina. Dia androany izany izay ry lahy hiresaka kely momba ny zavatra niseho tamin'ny omaly 25 septembre. Manahoana daholo. Dia le izy tsy le tonga dia le omaly aloha no atombokitsika fa hatrany amin'ny tantarany voalohany indrindra mihitsy, satria nivory zany, tsy nivory fa nifampitaona izahay créateur de contenu hoe andao hitaky ny tsy rariny amin'ity resaka Jirama sy ny tsy fisiana jiro sy rano eto Madagasikara ity. Dia tena hoe izahay créateur de contenu mihitsy no hoe andeha ho eny, tsy nitarika n'iza n'iza, tsy nisy nitarika. Dia rehefa tonga moa ilay fotoana dia teny izay. Teo Ampitambarinandriana moa izany ny fotoana nifanomezanay tamin'ny manodidididina tamin'ny 10 teo. Dia rehefa tonga teo daholo dia niakatra moramora nandeha namonjy an'ny Ambatonakanga. Efa nanomanomana ny pancarte daholo hoe ny zavatra takintsika zalahy sorato amin'ny pancarte mazava tsara, zavatra milamina tsara le angatahantsika, zavatra ho an'ny vahoaka malagasy no tadiavintsika. Resaka jiro sy rano moa io efa tsy vaovao amintsika intsony hoe matimaty lava ny délestage dia raikitra. Dia teo Ambatonakanga no niakatra izahay. Dia rehefa nahita anay nirohotra niakatra ny olona dia nanaraka avy ao aoriana daholo. Dia rehefa tonga teo amin'ilay sampanana midina mankany Ambohijatovo iny moa izany misy barrage eo an. Dia niezaka nifandamina sy nifampiresaka tamin'ilay gendarme sy miaramila teo izahay hoe aleo izay mba hidina ao fa ankalalahana no nanaovanay an'ilay izy, izahay tsy hanimba zavatr'olona, tsy hanao n'inon'inona fa am-pilaminana tanteraka. Dia tsy ela tsy ela akory teo nisy quatre-quatre blindé be avy any Antaninarenina niakatra avy any, dia vao niakatra izy dia tonga dia nanapoaka basy e! Ie, ny zavatra hitako aloha zany an, satria moa zany ny zany ny teo alohaloha teo an, de influenceur rehetra rehetra zany moa zany le Presque teo aloha teo alohaloha teo daholo satria le olona koa tena nanaraka antsika mihitsiny, de zay moa zany no nifampiresaka tamin'le gendarme teo hoe zay andeha am-pilaminana fa tsisy hoe mikorontana ireo. De rehefa tonga avy any am'zay le quatre-quatre tonga de le quatre-quatre maintimainty iny moa zany no hitako. De zay moa niembotra moramora satria nahita an'le quatre-quatre. De le quatre-quatre vao tsisy resaka tsisy ninininona fa tonga de nanokatra varavarana tonga de nitifitra. Zay zany zao no hitako a, nanokatra an'le varavarana ao aoriana zany le blindé maintimainty a, tonga de nitifitra vavam-basy tonga de aty amin'ny le ankizy mitangorona. Tonga de aty an'le ankizy mitangorona vava-basy ny tonga de nihazakazaka miparitaka daholo moa satria basy a. Ianao tanam-polo no Ianao tanam-polo no tonga eny, tonga de basy tsy misy resaka ninininona, le olona niresaka taminay teo a, le nanao an'le barrage zany miresaka taminay tena mifamaly resaka ohatran'ny olona miresaka tsotra, fa ilay tonga avy any a niaraka tamin'ny blindé sy pick-up fotsifotsy ireny tonga de mitifitra lacrymogène sy mitifitra am'le fusil à pompe ireny angamba nisy zay a, le izy moa mbola balle caoutchouc angamba no nitirany zalahy. Fa tonga dia mitifitra à bout portant tsotr'izao zalahy am'le ankizy mitangorongorona teo a, dia tonga dia miparitaka daholo ny ankizy. Dia rehefa miparitaka ny ankizy a, tena hoe samy nanavotra ny tenany nandeha nidina tany amin'ny Saint Michel iny, dia tsisy afa-tsy za, Fitiavana, dia i Armel, dia i Tiano no teny ambony teny sisa. I Fitiavana sy Armel no teo akaikin'ny zareo indrindra teo no ohatran'ny nifamaly ry zareo dia za niandry an'i Fitiavana satria Ny efa resaka hatramin'ny voalohany hoe raha sanatria ka misy problème ny anankiray amintsika dia mifanavotra foana tsisy miala eo. Izay tsy ifanomezako tsiny an, tsy manome tsiny an'iza n'iza izay efa nanavotra ny tenany tany ambany tany satria anatina sakoroka fa za niandry an'i Fitiavana sy Armel sy Tiano teo hoe ahoana ny tena fandehan'ity. Iny za nihenoheno an'zareo teo iny mihitsiny an no nisy miaramila manao, tsy miaramila fa gendarme. G6 ireny? G6. Ein, manao cagoule ry zareo a, tonga dia nandatsaka be kera be anaty eto. Dia hitantsika any amin'ny vidéo any moa ilay izy. Nalaza be mihitsy ilay vidéo dia eto ary mbola manino ity izy, mbola mivoto hatramin'izao an, ny nifiko tao anatiny nipilaka mihitsy an, dia nifandroritan-dry zareo an nandeha. Dia fitiavana avy nifamaly tery iny nahitana ny nifandroritan-dry zareo dia izy nanavotra anah hoe avelao rangahy izy fa olona tsy maninona tsy maninona ve no ataonareo an'izany. Ie de hitanareo ireny moa le vidéo zareo tonga de manositosika be tsy misy resaka ninoninona fa hoe to de ndao miaraka miteny ratsy hoe ndao ndao lesy e miaraka iny e miaraka miteny ratsy sy ny opa moa zany ny an-dry zalahy. Ilaisana monsieur milay, ilaisana gros bras, tonga de hoe ohatrana zany. Zay mihitsy no tenenin zareo hoe zahay hono no mitarika an'io grevy. Mitarika an'le korotana ilaisany ohatran'izany. De tonga moa zay sy mbale de nalefany zareo sady mamely any a mandrapa tonga anay ao amin'le blindé a, efa daroka no mahazo anay a, manao zay faraheriny mihitsy, mamely sy tena hoe mamono mihitsiny a, mandrangotra ry zalahy, mamely loha, mamely tarehy, hatramin'ny aty amin'ny akasarotana aty amin'ny mahalehilahy aty, tena ataondry zalahy mihitsy zay hipotserana anazy a. Za moa zany zao ohatran'izay tena tediavin-dry zalahy mihitsy io, tena potseriny a. De efa tonga tao anaty blindé am'izay zay a, de zany kendainy tamin'ny ohatrany hoe amin'ny tany ohatr'izao zany, de kendaina zareo moa be de be, tsy afaka hoe ianao koa raha anohatra eo toferiny ho faty eo ianao a. Mba letsy andaniny, tena vonoan-dry zalahy, tena hoe ty tsisy hoe ty kelikely, ty ngezangeza, fa tonga de tena mamono, tena le izy zany tsy hoe mamely fa mamono mihitsy zareo. Mialohan'ny hidirana teo aloha, le zay nitaritarisiny zareo iny a, hitako daholo, somary hitako daholo nanaovany amin'ny fitiavana, satria za somary badenina an'le niratsahany zareo an'ity teto, de ny tena nitsirepirepy be ana nandeha teny, fa hatramin'ny loara zareo maso ty coup de genou ty any amin'ny rehetrarehetra any, tena hoe tsy miasa saina momba anao sy ny fiainanao mihitsy ry zareo, fa tena hoe hamono anao. Tena hoe De rehefa tonga tao anatin'le tôbila zay zany, nieritreritra hoe rehefa tonga ao zany a, de milamina, de hoe miandry an'izay ao, fa tsy andriny zareo no nahatongavana tao anatin'ny tôbila ao, de tao zay no nilakilakony a, misy an'le fitifirana iny ery ambonin'le 4x4 ery. Fitifirana iny a. De tsy haiko hoe mahalala inona na tsy mahalala inona le bandy le miandraikitra an'le izy, fa avy eny ambony avy eny izy nisidina na mafy be teto amin'ity teto zay, tena tsy zakan'ny aiko, mbola marary hatramin'izao moa le izy a. De misy ny sasany miditra avy any de manitsaka fotsiny tsotra anao am'izao, tena hoe tsisy ninina, de na mamaly ianao na tsy mamaly de efa asiany zareo foana, de miteny ianao de mamely izy, de tsy miteny ianao de mamely izy, ohatrany hoe mipetraka zay sy mbale moa zany fanao fasafasa ohatr'izao, de samy misy gendarme atao ambony gauche droite nay, le gendarme anankiray mitsangana eto amin'ny sisiny eto, le anankiray mitsangana eo a no mamely daka ny mbale ao ambava fony, tena hoe tsisy resaka, tsisy ninina, fa tonga de mamely daka. Le sisiny anankiroa ato a samy mamely dikio sy mitifitra tontondry a, samy tena hoe fieritreretan'ny zalanay hoe criminel zany reto bandy reto e, satria zahay a nendrikendrehan'ny zalako hoe zay mitoraka vato, nefa zay ara tsy mbola nisy toraka nandeha mihitsiny. Tsy fa tsisy afa-tsy baoritra kely azo. Baoritra. Pancarte reny no pancarte antany ambale a, de ny anahy moa telefônina sy rano no tety an-tanako. De tao anatiny tao sady mimenomenona ry zalahy hoe lisany mihitsy no tena mpanakorotana an'ireto, manao lisany de tsy maintsy ataonay ozy izy, de ohatrohatr'izay, de ohatry ny nisy appel nifanaovan'ny zareo am'izay le hoe afindra tôbily tsika, de le nanao menamena aloha no nalefany zareo, de avy eo indray nisy niteny hoe le kelikely no avoaka fa le ngeza be io mijanona eo. De rehefa vita moa zany le famonoana atao, de hoe ndao alina mivoaka ozy mantsy anahy, de za mivoaka iny misy élément be dia be eo ivelany, de mialohan'ny nandefasany zareo anahy aloha moa de tangorongorona zareo, sady menomenona eo amiko izy no migety tsirairay avy, de avy eo natosiko ry zareo nandeha tany, de tsy fantatro intsony am'izay zay tao anatin'io 4x4 io nanomboka teo a, de za nandeha nitsoaka, tena nitady lalana mihitsy hoe aiza ny asiako ny tenako. Za moa zany tam'le nanampy am'mbale le zay vao samborina taty ivelany, taty amin'ny arabe a, ny telefonako mipitika be, de nalain-dry zareo le telefona zany, satria miparitaka le zavatra rehetrarehetra tao am'le telefona, de nalain-dry zareo le telefona, de tany aminazy tany, de zay moa za rery sisa ny tao anatin'le blindé rehefa tafavoaka mbale rehefa avy eo. De io telefona io a, tsy fantatro hoe lasan'ny zalahy tany zany, fa ay zany nisy nandray tany zany izy, élément andry zalahy nandray ny telefona, de zareo moa mbola manaparitaka hoe ary indray avy indray misy, de manaparitaka tany izy ay, le manaparitaka am'le avary amin'ny côté an'ny Ambondrona ry zareo, de eo ambonimbony kely amin'ny palissandre eo amin'ny quatre chemin eo zay no mijanona zany, de le izy moa mbola mifampitifitifitra, mitifitra foana ry zareo, mitifitra an'zay olona tany avanina, na olona manao na olona tsy manao zany a. De reny hitantsika any anaty vidéo reny, zay mandalo de mahazo tamaina farafaharatsiny ohatra. De rehefa mitifitra an'le olona nitangorongorona sy nitoratoraka teo zalahy sady manenjika any a, de nisy lehibe andry zareo iny a, vaky raha be avy any ambony avy any, ohatran'ny voatoraka amin'ny vato angamba izy iny, de rombotra be moa izy avy any sady tena tezitra. De le balle caoutchouc teny aminazy a, nibaikony le zalahy le ambanimbanindreo hoe soloy an'le balle réel lesy a. De nisoloiny zareo balle réel am'izay le izy, satria tena tezitra izy. De lasa tany indray zalahy, nandeha nitifitifitra tany. De après zay moa lasa indray, miverina nidina nakeny Ambohijatovo rehefa avy eo. De rehefa tonga teo Ambohijatovo indray zay, de name nisy élément nanome an'le téléphone hoe: "Téléphone anao ve ty?" De hoe: "Ie." De namendry zalahy indray zany le téléphone le latsaka tary Ambatonakanga. De rehefa avy eo indray a, de nilatsaka nakeo amin'ny devant ny eo andohan'Analakely eo zay. De nisy mbola manamboninahitra ambonin'ny zalahy iny a niteny hoe: "Misy téléphone ve any?" De zay moa niteny hoe: "Misy téléphone ty." De namena anazy indray le izy. De le téléphone moa zany tena mbola hatram'izao any amin'ny zalahy gendarme any le téléphone ako, mbola tsy azo a. De zareo miteny hoe: "Alefaso makery amin'ny parvis." De rehefa tonga teo amin'ny parvis indray zay, de nisy manamboninahitra hafa indray niteny hoe: "Alefaso makary amin'ny centrale." De tonga tao amin'ny centrale moa, de ny polisy am'izay no nandray an-tanana anay amin'ny rahalahy le nisamborina teny. De rehefa tonga tao amin'ny centrale Tsaralalàna am'izay zany a, de natao daholo ny ohatran'ny hoe procédure angamba reny hoe atao enquête sy ny tariny a. Milamina tsara, tsy misy hoe hetraketraka na hoe mibetrobetroka na ohatran'izany a, fa nazavaina tsara ny zavatra nisy rehetrarehetra. De rehefa avy eo a, de zay tsy nataony zareo tao anaty violent, fa hoe miandretinareo napetrany tamina hevitra anankiray zay moa zay mirahalahy, de afaka miantso an'ny olona raha anankiray afaka antsoinareo zany. De teo zay vao nanome vaovao antaty an-trano hoe aty zay a, afaka anaterana vary a sy ny tariny. Ny olanay ao tanatin'ity tantara ity zany am'izao, de zahay tena tsy milamina mihitsiny a. Ny resaka sécurité anay tsy fantatray zany zay mbola ho suite-n'ity a, ny mety azo anay a. De tsy hainay koa hoe iza zany mety hoe afaka miaro anay a ao anatin'izay tantara rehetrarehetra zay a. Somary tsy mahandry andro, tsy mahandry alina be mihitsy zay am'izao ora sy fotoana iresahantsika izao. De tena fanontaniana mipetraka ao an-dohan'ny tsirairay avy zany am'izao hoe tsy afaka maneho hevitra an-kahalalahana intsony ve zany a ny Malagasy, fa de vavabasy no miandry raha ohatra ka hoe zay ny zavatra mba eritreretina atao? De ny antony nijoroana teny moa zany zay mbola hamafisina eto hatrany de hatrany a, izay tsy miditra resaka politika, tsy notarisin'iza velively, fa fiombonanay influenceur no nahatongavanay teny, zay mbola ijoroanay hatramin'izao hoe le jiro sy rano a no iadivanay. De ny zo anay amin'ny maha olombelona anay ve no takianay, de daroka alika tsy miala vola sy ny kitifitifitra ohatr'ireny no mahazo an'le mba mitaky ny zoany zay. De zay hitanay hoe tena tsy rariny loatra le zava-misy eto Madagasikara. Satria zany na le daroka sy vonona azo anay a, de tena miteraka tahotra, traumatisme mihitsiny ao anatin'le saina, na tsy ho anay le voa hoe mivantana, fa le vady aman-janaka zay mitaitaina, ny fianakaviana. De zay zany lasa misy fiantraikany be le izy, tsy hoe vita tamin'iny fotsiny fa lasa misy fanontaniana be dia be ao an-doha hoe de ahoana ny suite-ny a, ahoana ny azo anay a, ahoana ny azo an'ireto fianakaviana ireto a? De eto zany zay de tena mampahery a an'ireo mpandraharaha malagasy a sy tsena zay voaroba, fa tena mafy le miasa, mafy le mitady asa am'izao, indrindrandrindra reny mamorona asa, satria tena rava ao anatin'ny indray mipi-maso ny zavatra tena niarina, mety hoe tena niarina hatramin'izay reny a. De zay koa moa zany mpandraharaha anisan'ny mahatsapa tsara ny ezaka atao anatin'le izy a, ny fianakaviana velomina ao anatin'le izy a, ny asa foronina ao anatin'le izy a. Tena mafy le izy, fa mampahery antsika rehetrarehetra. De eto zay de maneho fisaorana ngeza be, tena mitafotafo be a ho an'ireo vahoaka rehetrarehetra zay nanampy anay a, na tamin'ny fitakiana ny famoahana ny fitiavana, nakahery indrindraindrindra, na tamin'ny message, appel sy ny Facebook a, indrindra ho anareo tena kianja. De isaorana ianareo ireny, ary antitraterinay eto foana foana fa izahay de tsy miditra resaka politika, fa tazominay hatrany ny teninay hoe ny fitakiana ny jiro sy rano a no antony nandehananay teny, ny antony nijoroanay a. Ary zahay de mbola hijoro hatrany hatrany mahakasika ny jiro sy rano a, zay tsy misy Malagasy na misitraka normal n'izany jiro sy rano zany am'izao. De zay zany ny fangatahanay a, zay ny mbola fitakianay a. De mbola averinay foana hoe tsy misy resaka politika ny hetsika ataonay. Misaotra indrindra tompoko.